gazety androany dia mandeha be nyrezaka hoe fifandirana be ao anivony ao amin'ny fitondrana ao ambony ao tarafina avy amin'iny hoe fanazavan'ry zareo momba ny filankevitry ny ministra omalina ahoana marina andriamatoa ministra hoe inona marina ny tena hoe zavanitranga tamin'ilay filankevitry ny ministra omaly inona marina ny tena zavanaizy araka ny fampitam-baovao zay ny fiteninao teo de efa mitantara ny hoe inona ny zavanitranga atao amin'la filankevitry ministra omaly eo na zanyna tsy zany zany amatompona andraikitra ny serasera ao anivo ny fiatidiana ny teteza mita ny tenako sady ministre ny serasera de atitiko anatria ny vahoaka nilaza ny zavatra tena izy tsy nilazaina izy io omaly satria no heverina fa raharaha tokantrano ny mpitondra fanjakana tsy de misy hoe fiatraikany loatra tokony tsisy fiatraikany loatra enanivo ny vahoaka saingy nagaga sy nahatalanjona moa zany a de afantatra fa nisy ministre vitsivitsy a nifandray tamina mpanao gazety vitsivitsy a nytantara hoe nisinsao tao nanakaratoka varavarana mihitsy makatsy makaroa de le mpanao gazetiko moa zany ko ministre ve moa mitantara de efa nikohany hatramin'ny farany hatramin'ny goty farany zany zay nitantarainy le ministre teo de nitantarainy zavatra diso nefa le zavatra ko tantara de manana adity zany nytenda hoe rehefa zany any aloha izy a de andao lazaina am'le vahoaka hoe ohatrasao eny tena fandehany tao mba tsy hitaritana ny vahoaka any amin'ny lala ny atisoana zany ina zay zavatra misy tsotra tsika zao a fanompotoana fikarakarana ny fifidianana tsy mandeha raha tsy karakaraina ny ara-potoana sy ny araka ny liste elektoral sy ny karapanotrom-pirenena tsy mandeha koa fifidianana raha tsy karakaraina ny lalàna mifianisy zany ary zany fikarakarana lalàna sy ny rehetrarehetra zany tsy atao ampotomoto hoe aty amin'ny farany efa tena amin'ny taty farany aty vao atao fa tokony ny atao atrany amboalohany amin'ny izy de efa rafitrafitra atao satria efa ela ny nampatarana fa izy fifidanana fa valome de am'izao telo ambin'ny folo sy roa arivo zava-misy nefany a sady efa tara le fanaovana an'la izy a no tonga anay fotoana andiniana azy a mbola misy indray no teny hoe aloha aloha mbola katsikajiana eritreretina tsara any an-trano any la zavatra de amin'ny manaraka indray diniana zay ny zava-misy netina teo ny vonconseilny filankevitry ny gouvernementa io volavola dia depitondrana io zay tokony hamaritana anisan'ny depute ho fidiana sy ny fizaraparitra am'la fifidianana netina teo ny vonconseilny filankevitry ny gouvernementa tamin'ny talata rehefa nandeha taony adihevitra de avy andao aloha samy mitondra modely izy e de amin'ny filankevitry ny gouvernementa manaraka indray a dinihana indray fanondroany rehefa nandeha ny filankevitry ministra ny ampisiny io zany io omaly ny filoha araka ny ahitantsika zao ny filoha raduel sady efa nyteny tamin'izy teny avoloa nana tamin'ny fietiny ny voalohan'ny taona iny de efa nanambara mazava izy hoe ary natony koa zany tamin'ny fanambarana hoe izy tsy latsaka iny zany fanambara mazava hoe ataony vahindohandraharaha zay tokony avitanyny fifidanana amin'ny antsaka sy andavany amin'ny fahavalo ambe fa telo ambe folo soroa arivo eo ny anjara asany am'izany a tsy izy no manao ny asa fa ny anjara asany zany dia manaramaso jery mandroso feny asa satria ary mandray fanapaha-kevitra na miantso zay tokony andraikitra momba an'izany mba hanao an'la asa araky ny tokony ho izy zay ny anjara asany zay tokony ho anjara asany fa ny gouvernementa tare amin'ny premier ministre araky ny voalazany mitondro sotra sy ny araky ny teniny filoa teo andro amin'ny maraina tany iavoloa tany rehefa namehany faneva ho an'ireo general vaovao reo anjarany gouvernementa zay ny tena antona asany gouvernementa teteza mety ikarakara mipitsipitso ny rehetra anatanterahana ny fifidianana amin'n'io daty efa voatondro zava-misy nyvany a raha ntsika io malay mahita io sady efa tara karakarana an'la lalàna mifian'lle fifidianana solomavam-bahoaka ohatra ny tsy vitany tara fa mbola heverina ho lalaovina ihany ko ary zany a nanapakevitra le filohan'ny teteza mita hoe aa ami'ity kosay amin'ity filankevitry ministra androany ity a tsy maintsy dinihany ity ary tsy maintsy atao a zay alany an'ity androany satria ny lalàna ange de mazava tsara raha amin'ny fahavalo no volana mie telo ambe folo soroa arivo ny fifidianana no atao de hoy izy ny lalàna hoe sivy folo andro mialohany io farafantarany
de tsy maintsy mivoaka ny didipitondrana miantso ny vahoaka hifidy. Raha dika zay zany amin'ny fahavalo ny volana febroary zao faravatarany ny tsy maintsy raisy ny didipitondrana miantso ny vahoaka hifidy io. Raha anao didipitondrana hiantso vahoaka hifidy nefa an'la isan'la olona fidina ohatra tsy voafaritra akory dina ny dikan'izany. Noho izany a la lalàna amin'ny fe an'le fifidianana depute ohatra dia tokony efa mazava tsara, tokony efa vita. Izay natonga ny filohany teny a rehefa izay no izy zany a dia maiky ty zavartia ekina ny hoavy fireneny ty zavartia ary misy ny tolo-kevitra zay mandeha hoe maninona raha ny filoha mihitsy nanao an'izay hoe maninona raha ny fifidianana depute lona le valoha zay ho fifidianana filohan'ny repoblika. Ary mandrakasoantsika amin'ny resaka zao hoe mbola tsy misy fahefampanjakana naniko ny fikambananambe iraisam-pirenena mamaly hoe aa tsy maintsy tiana atao nareo natao fa io arahany filoha zao mbola andeha any a New York eo na amin'ny secretaire general firenena mikambana minona maromarina fa ho tafiditra ao anatin'ny resaka ifanaovany ndroto tamin'izany a zany resaka zany. Noho izany a tokony volona la gouvernement eo la gouvernement tarihan'la premier ministre marisarisa manao an'la zavatra ao anatin'ny gouvernement anefany a zao ny fandehany aoka zavatsara ny marina tsy maintsy ampahalalana ny olona rehefa misy hoe mety de tenenina hoe mety fa rehefa misy ny tsy mety a atao daholo ny zay tokony ho atao a ka rehefa tena hita fa hoe miopapany izy zany a marisarisa izy zany a de tsy maintsy ampampatarina ny olona fa zany ny antom-pisiny ny tolona zay natao a zay fiovana zay hoe mba mila mampahalala ny vahoaka misy zavatra misatra eto raha misatra zany le izy afany amin'izy mety hoavy matsy efa anontaniana zay eo zao arana ny olo tsotrareo voina lefanareo atao miteny io iza biby ozy ny oabolana malagasy biby tsy misy lohany tsy mandeha de raha bibitsika oabolana frantsay any de hoe sambo tsy misy komandany tsy mandeha gouvernementa misy lehibe any ka rehefa ny lehibe any gouvernementa no varinany amin'ny zavatra afa fa tsy mandray fepetra isa tokony amin'ny toromarika ho an'le ministra tompony andraikitra an'izany hoe tsy maintsy ataonareo aingana amin'ny daty ohatra zao ty tsy maintsy ataonareo aingana amin'ny daty ohatra zao ty io ny alehany io zavoritako ohatran'izao a amin'ny ora farango amin'ny koropakatsy amin'ny koropaka roa ny fandihitra fanalabaraka eny amin'ny anao manjery eny io ny alehany io zany hoe raha tena tsorona zany de zay a misy tandrevaka misy tsy fahamatorana amin'ny fanaovana ny asa eo anivon'ny gouvernementa indrindraindrindra eo anivon'ny premier ministre zay mitarika an'la gouvernementa ka na lehibe an'ny ministre serasera raha ny premier ministre ny adidy eo anatrehan'ny vahoaka rehefa misy ny tsy mety a dia tsy maintsy tenenina ny vahoaka hoe tsy mety natao daholo ny fanafody rehetra tsy mety a tsisy vokany de tsy maintsy ampafantarina ny vahoaka zany zavatra zany indrindraindrindra moa hoe maninona le za mety misy miteny matsiny hoe a ty minisserisera ty koa de mafy loha de lehibe any aby ty de fatsafatsainy eto amin'ny tv meto zatsyzatsy mifatsafatsy zany fa miteniny zavatra marina ary marina adidi ny teny zany amin'ny vahoaka fa zay ny antom-pisiny fa ny tolona ho an'ny fanovana zany ny tondrosotra de nylaza mazavy anarana tokony ano anatin'io hoe andriamatoandro rajoela no filohan'ny tetezamita sady lehibe ny fitondram-panjakana chef de l'etat zay ihany ny anaranao de ny zavatra rahantsika mahita ny filoha rajoela no nanendry ny premier ministre momery birzika avy amin'la anarana maromaro dimina enina natolotry ny entité politika na ny teny ara ny premier ministre momery birzika io ny feu de route ny patronko fomba fiteniny zany anazy zany fa na tiny na tsy tiany ny filoradjoelona ny patron zay ny lalàny eratany ny chef de l'etat no lehibe amin'ny premier ministre ohatra fotsiny na manoratra ny mazava nge zany ary ain'ny premier ministre zany manoratra any amin'ny filoa izy angeny teny zay loha ny ora de vorante raconte mandeha ny conseil mampiseho ny endrika rehetra sy ny fomba mampanao rehetra izy fa hoe itiny lehibeako fa ti amin'ny vahoaka ty no misy an'le paipaika politika misy an'le tsy fatatra zay tena tolavana matetitetika hitatsika izyko ny teny ny filoha misy zavatra retenenina de andro vitsivitsy orinanina
put amin'ny anao manjery ny premier ministre manakina amin'ny zavatra teneny le fluit matetika ohatra an'izay foana le fluit zany tsy miteny fa tsy mamaly an'izay fa dia gaga fotsiny hoe inona ary ty ary ny tena ministre raha gaga hoe zao ve no atao hoe solidarité gouvernementale zao ve no atao hoe fitondrana miaraha amin'ny tantana hanatsara ny vahoaka tonga ohatra vadiny andramato marokaravalomanana manapa-kevitra ny anivon'ny présidentiany hoe noho ny antony filaminany eto amin'ny tansy ny fanjakana dia tsy tsara aloha ny idiran'izy io eto fa avela aloha izy iverina any ny ampisoniny a ny premier ministre manakina an'izay fanapa-kevitra ao filoha zay misavatra be dehibe mihitsy raha ohatra ka any ka zany rehetrarehetra zany a tsy mety raha misy resaka tiany premier ministre tao amin'ny filoa dia tokony ataony manantona ny filohany amin'ny biraoany any izy fa ny filazany an'le fanakianana sy fanenjehana an'le filoha amasom-bahoaka avy amin'ny alalan'ny anao manjera dia manakirotana ny sainy vahoaka le premier ministre ihany nefa miteny fa hoe izy dia olona anao ny apaisement zany zavara ataonao zavy dia anao apaisement ka adidy na de membre ny gouvernement tsotra raha ny tenako a na de premier ministre raha ndresahako hoe atao adidiko zany adidiko masa mila tompona andraikitra masa am'izao fotoana zao adidiko miteny hoe tsy mitondra any amin'ny apaisement zany fomba mampanao zany a tsy mitondra any amin'ny firaisakiny zany a vao mainky anytarika amin'ny vahoaka isarakaroa zany hoe iza ry zany no makafiany andriamatoandro rajoela dia aninaroa zany miaraka any dia iza makafiany premier ministre homery belgique vao mainky mampisaraka amin'ny vahoaka zany ka tonga amin'ny fotoana ilazana hoe tsy mety zany zavatra zany ary tsy maintsy misy olona anakiray masa mitsangana amin'nyteny an'izany dia mitsangana ako tsy fantatro zay hovaliny zao fa mifantatro ah dia adidiko amaha olombipirenena ary mpitatany teo nyiryty gouvernement ty no milaza fa tsy mety a zany premier ministre isaky mihetsika zany a dia misovahoaka dia manakina ny filoham-pirenena zay nanendry azy na tinina tsy tiana dia filoham-pirenena no patronany fa ny feu de route a no entiny ampiasaina anaovan'ny asany zay angamany aloha azavatsara ohatra zay le izy a mba alalan'ny vahoaka hoe tokony ho zany ny zavatra atao a ampilany manyity madagasikara ty fa tsy variana isan'andro zao a itsikera efa nientsika de manjary valalanina ny vahoaka malahelo ary izy ny sasany moa dia matahotra mihitsiny hoe zao ve ny zava-misy ko ro tapinao a raha tsy mifanaraka mifandripaka fotsiny le olona tapinao tsinona tsy mba manaraka an'le lalàna hoe misy subordination erarysika nge izy ty zah nge ka tiany lehibe ako e ka ketsiny zany a raha ohatra ka mety mahatsarotsaro toena ihany agnamba mandidina amin'ny premier ministre na amin'ny premier ministre mihitsy hoe ahoana koa ary ty ministre sirasira ty to amitsikerahako eo amin'ny tvm mety malahelo izy ay malahelo reo de ohatra zay koa so de mba malahelo koa le filoha tsikerainao isaky mihetsika amin'ny anao manjery isaky mihetsika io ka anao zany a raha tsapanao fa malahelo reo dia ataon'olona de aza ataonao amin'olona le zavatra tsy tianao atao amin'ny tenanao aoka zava ohatra zay zany le resakotsika satria ela loatra zao zao misy zava-dozagna izy ian zay mpanotitra be ohatra an'io zany zao kely de kely le fotoana anaovana an'le io dia volavolana nadidy mpitondrana io fotsiny mbola nylaza moa hoe androany ny teniny filoa hoe maly zany hoe tokony misy tokony manao conseil de gouvernement anareo tsy nisy an'izany varavarana ny karapoka zany to fa rehefa hita zany fa hoe naika tsy hodinihan'la gouvernement ta le didipitondrana volavolana didipitondrana amaritana anisany depute ho fidiana to zao filoha hoe ae ajanona zany ary tiko filakevitry ministre tya de avadika nareo filakevitry ny gouvernementa de miala aloha zany satria rehefa filakevitry ny gouvernementa tsy manatrika amin'ny filoha dia avy atrany ianareo tonga de dinio na amin'ny firy na amin'ny firy mivity ty dinio eo io volavolan-dalàna fididipitondrana io a dia raha piso alaka misy faraky amin'ny telopolo janoary tsika manao filakevitry ny ministre amaranantsika anazy tokony vita tsara le izy inona ny zavatra azy io inona ny teo izy le fomba fitenenany zay rehefa lasa le filoha na nylaza le premier ministre hoe ah za aloha de tsy afaka anatrika mihitsy an'le conseil de le filakevitry ministre amin'ny alaka misy zany e satria zava misy programme andeha any amin'ny savany amin'io alaka misy io tena adidy goavana tsy azoko ialana androany avana valalàna nampanao gazety ary mitondra nampanao gazety taratasy a atsika koa moa am'izao fotoana zao fa miparitaka amin'ny vaovao taratasy nataon'ny
premier ministre ho an'ny filohan'ny tetezamita amalehibe any filohan'ny tetezamita tsy maintsy manao taratasy any izy hoe na andeha izy vo andeha tsyambatolampy izy de tsy maintsy manao taratasy any tena ataony da nataony la taratasy hoe za de mitatitra aminao fa andeha any amin'ny sava manomboka ny alakamisika hatramin'ny lahaty aninona misy an'izany dosapone zany hony omena la centre régional universitaire antala amin'ny alakamisy soma asa ataony be diaibe gnavany izany ka sady amena aloha ny amin'ny lakamisy de amena indrany amin'ny soma de efa lalanina zany ianao miparetako taratasiny de efa lalanina ianao mamakin'la izy hoetry zany ve de mazefatra tena miankina amin'ny epirenena mihohitra amin'la volavolana didipitondrana amaritana nisan'ny député tokony fitiana zany don japonais zany zay misy olo hafa be diaibe ao amin'ny prime amin'ny fididiana amin'ny primaturo tokony afaka misolotena ny premier ministre manatrika an'izany zany rehetrarehetra zany nampalalana antsika rehetra fa misy tandrevaka ary misy mihitsy ara raha jerevana ny andinin'ny fahavalo sy ny faharoa amroapolo ny feuille de route zay lazain'ny premier ministre fa patron izy ihany ny hafahafa ohatra manitsakisaka azy a anatin'ny andinin'ny fahavalo ka dia milaza tsara hoe reo rehetrarehetra mpitantana ny tetezamita zany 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 premier ministre dia tsy maintsy mampiseho bonne foi amin'ny fanatanterahana ny asa mba hivoahan madagasikara amin'ny krizy ao amin'ny andinin'ny faharoa amroapolo ndray miteny hoe reo mpitondra rehetrarehetra ny tetezamita de tsy misy mahazo mitsivalana amin'izay tetika sy asa atao a mba hanatsarana ny fivoahana amin'izao krizy zao tsy mahazo manao obstruction ny ho an'izany fihetsika rehetrarehetra atao an'ny premier ministre zany a de mazava tsara sady tsisy bonne foi no manao obstruction amin'la ivoahana amin'la krizy de anyka iny ny zava-misy izy igny hoe magaga antsika resahan'ny olona rehetrarehetra ao de mandeha mpianatra ny vela mandeha ho azy otsa mandeha daoara ozy mazenga zay mandeha ho azy any roanjato lasa valinjato tamboka teo lazay ny premier ministre fa tsyany mandeha migrevy erany zao erakty secteur d'activité rehetrarehetra ty efa mandeha la grevy tsy otsy resanao amy gouvernement filakevry gouvernement dakory a efa mandeha to zao olana isa tokony zao le filoa voatery mitsangana foana mitady hevitra anaovana ny hoe ahoanana ny anamboarana ty olana ty fa ny premier ministre sy zany a tsy mitarika an'le gouvernement andeha amin'izany lalana zany ka aloha vakina ambatolampy le izy mbo fantatro be somaro hoe aha ty olona mitsikera lava ny filoa isaky metsiky ty ange ka manana adity kanefa ny any adidy ny tsy ataony ny zay misy moa ina no ataonay ra izy lehibe commanda ansamboara tsy miteny hoe velomy motera de lefa asoty ty sambo ty kinary no andeha ataonay na andehanao ara ny tena ka tsy izy tsy mitarika inarymona atao ka elana tsiny alana fondro am'izay mety mivonto orona amin'izany rehetrarehetrarehetrarehetra resahako zany fa marina tsy maintsy ampalalana ny vahoaka ary zany ny zavatra marina amin'izao fotoany zao a noho izany a maresaresa fikarakarana an'le lalàna momba fifitianana de hoitatsika eo ny toyany hoe izy ve ny fandraisana andraikitra satsy eo nivo ny premier ministre mba amezana ny toro lalana isa tokony sy ny tokony anaovana aingana diaingana an'izany lalàna zany a sa tsy misy satria fipetra takiny daty de tsotra amin'ny fahavary febroary faharovatarany sady tsy maintsy vita ny lalàna fe ny fifitianana depute no tsy maintsy vita ny depitondrana moa zany no tsy maintsy vita ny fiatsoana de mpitondrana fiatsoana ny mpifidy fidy amin'ny vavalo volana me ia isaorantsika any mato ministre ary laurent rajason ministre ny serasera sady mpitondra teny ary mpiandraikitra ny serasera amin'ny fiadina ny tetezamita nitondra izay fanazavana misy hodinyntsika olompirenena izay misaotra anao andre mato ministre de misaotra antsika rehetra ary misaotra ihany koa ny mpanaraka ny vaovao ny televisionna malagasy.